Lafin'ny fahasalamana tonga amin'ny fotoana hitondrana aminao indray ny tatitry ny ministera ny fahasalamana mikasika ny fivoarana ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara indray isika ary avy hatrany ary ny andinindininy izay vaovao izay. Toujours en tout temps, COVID sivy ambin'ny folo ny datin'ny telo amby roapolo jolay raika amby roapolo sy roa arivo. Sivy ny tranga vaovao dimy ambin'ny folo ny sitrany. Dimy amby efapolo sy roanjato ny isan'olona nanao fitiliana ka nanome ireo izay ireo. Telopolo no tranga ahitana fahasarotana na ny forma grave. Nanomboka ny telo amby roapolo martsa roapolo sy roa arivo hatramin'ny telo amby roapolo jolay raika amby roapolo sy roa arivo dia toujours ny tambatrisa. Enimpolo sy eninjato sy roa arivo sy efatra alina ny isan'olona efa tratran'ny COVID-19 sivy ambin'ny folo. Dimy amby efapolo sy roanjato sy roa arivo sy efatra alina no sitrana. Manome taha valo amby sivifolo faingo dimy amby sivifolo isanjato. Telo amby efapolo sy sivanjato no maty. Manome taha roa faingo raika amby roapolo isanjato. Raika amby roapolo sy roanjato sy efatra arivo sy roa alina sy roa hetsy ny fitambaran'ny fitiliana rehetra vita. Toy izao ny fitsinjarana isam-paritra: faritra Analamanga telo ny tranga vaovao, sivy kosa ny isan'ny sitrana. Faritra Tsinanana roa no sitrana, Matsiatrambony telo ny sitrana, Vatovavy Fitovinany ray ny tranga vaovao, faritra Bongolava ray ny sitrana, Atsimo Tsinanana dimy ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Analamanga manokana ray ny tranga vaovao tamin'ny distrikan'ny Antananarivo Atsimondrano raha roa Antananarivo renivohitra. Raha verina omena ny antontanisan'ny COVID-19 ambin'ny folo ny telo amby roapolo jolay raika amby roapolo sy roa arivo dia sivy ny tranga vaovao, dimy ambin'ny folo ny sitrana ary dimy amby efapolo sy roanjato ny fitiliana vita.